Fidinana ifotony sy fanakekezana ny vahoaka no namarana ny filoha nasionaly ny antoko tiako Madagasikara ny rodoben'ny mpanangana tany amin'ny faritany ny Toliara androany 30 aprily 2022. Ny tafany vantana tamin'ny ponina tao amin'ny fokotany maro izay niteteziny Andriamatoa Marc Ravalomanana no trony ny mpiaradia taminy. Nitandreny ny etaeta sy ny olona ny ponina eny fotony ary nampafantatra azy ireo ny kandida natolotry ny Timaka 25 ho fidina ho solombavam-bahoaka amin'ny 17 Mey ho avy izao ka hitondra ny fampandrosoana eny amin'ny distrika ny Aviniavy. No amafisin'ny filompanorona ny antoko tiako Madagasikara Andriamatoa Marc Ravalomanana fa zava-dehibe ny fananana solombavam-bahoaka niainga avy amin'ny antoko politika fa tsy mandeha amin'ny alalan'ny tenany manokana. Ho an'ny antoko tiako Madagasikara dia manana ny fitsipifehezana arahan'ny mpikambana jiaby ary tsy afa-miala amin'izany ny kandida milatsaka amin'ny anaran'ny antoko tiako Madagasikara. Afaka matoky araka izany ny vahoaka ao Toliara fa olona azo antoka hitondra fanovana sy fampandrosoana ho an'ny distrika jiaby ao anatin'ny faritan'ny Toliara ireo nomena Andriamatoa Marc Ravalomanana ny tsodraniny ireo. Zava-dehibe mihitsy ny fametrahana solombavam-bahoaka fampahafantarana ny olona hoe anangana firenena vanona isika. Noho izany tsy maintsy le olona hitarika mihitsy aloha hisolo tena. Izay any tena zavatra lehibe ka ny antony dia tsotra hoe mba tena solombavam-bahoaka voafehy manaraka disipline manana maizy azy, izay ny antony. Tsy mba le olona miodikidina findrafindra mba olom-banona malala tsara izay tokony ataony. Dia izay ny antony hoe mametraka an'izy ireo resaky Madagasikara ary ny farana eto Toliara satria voapetraka daholo tao Antananarivo dia ny tany faritan'ny Tomasina, faritan'ny Masaka, faritan'ny Fianaratsoa, faritan'ny Aty. Mila olona tena mendrika hiaro ny vahoaka, tombotsoa vahoaka aloha ny aloha fa tsy ny tombotsoa ny tenany. Izay ny ilana le fampifanana, izay ny antony anaovana le toerana fampifanana. Ampahafantana tsara inona ny hevitra atao hoe politika. Ny politika dia hevitra asa entina hanasoavana vahoaka. Ny olona tena tokony apetraka ao anatin'izany fandraisana andraikitra lehibe zany dia olona miainga avy any amin'ny antoko politika satria malala tsara natao hoe fitsipifehezana ao anatin'ny antoko politika izy ary manana ny etika politika. Ho an'ny tao amin'ny distrika ny Toliara voalohany izao dia 4 mianadahy no miray lisitra kandida natolotry ny Timaka 25 ho fidina ho solombavam-bahoaka ka Rasoanirina Elso Jeanette no mitarika izany. Sazalahy Tsianihy no lisitra faharoa ary Tsiantengy Louis Bernard sy Fahatrarambola no lisitra fahatelo sy fahaefatra. Natolotra Ampahibemaso ho fanta-bahoaka izy 4 mianadahy ireo. Ary nampafantary ny filompanorona ny tiako Madagasikara fa tsy misy afa-tsy Rasoanirina Elso Jeanette sy ny mpiray lisitra aminy ihany no nahazo tsodrano avy amin'ny antoko tiako Madagasikara. Voafehin'ny lalàna mampitsipoka mifehy antoko nanolotra azy izy ireo. Tsy noadinoy ny filoha Marc Ravalomanana ihany koa ny nitsidika ny fiangonana Loterana Malagasy tany an-toerana nandritra ny diany nandalovany tany Toliara izao.